Efa eo an-dalana ny famolavolana ny drafitra regionaly ho amin'ny fampandrosoana ny amin'ny faritra Atsinanana araka nambaran'ny governora de iompany indrindra eo amin'ny fampandrosoana ny tanàn-dehibe ny fampiroboroboana ny tontolo ambanivohitra sy ny fizahan-tany izany drafitra izany. Fanampanazavana avetrany. Atsinanana dia eo aloha ny Tomasina amin'ny marenivohitra ekonomika anazy izay eto ny ivo ny fampandrosoana. Eto ny ivon'ny indostria, eto ny ivon'ny orinasa, dia lafindray zany ny fampandrosoana ny tanàn-dehibe. Fa raha efa mikorana antsika faritra Atsinanana, dia ao ihany koa le hoe mpamboly tantsaha ny ankabeazan'ny vahoaka akato. Dia rehefa miroso zany antsika amin'io ataontsika hoe manomboka amin'ny taona ho avy io, dia hifantoka bebe kokoa antsika amin'ny fampandrosoana antsoina hoe développement agricole, na ny fambolena io a, na ny fiompiana io a, satria efa mandehantsika zao amina fiompiana tintely, fiompiana trondro, ary eo ihany koa ny resaka zone dikany hitodika bebe kokoa antsika raha vao vita ilay plan régional de développement zay efa hitahita taratra izy akoa, fa dia mirona bebe kokoa amin'ny resaka fambolena fiompiana trondro. Fa ny zava-dehibe koa nefa rehefa mikorana antsika faritra Atsinanana dia ny fananantsika ny canal de Pangalane zay ho amiditsika ho lasa produit touristique. Dia eo amin'ny fiaraha-miasa amin'ny Office Régional du Tourisme zany dia mamolavola zay zao drafitra ampandrosoana ny lafi ny fizahan-tany indrindra fa manodidina an'io canal de Pangalane io.